Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 26 mey 2022 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma 27 mey 2022 amin'ny enina ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina. Avo ny onjy 1.4 hatramin'ny 2 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, anorana miandalana mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonjy na an'Onjabe ny ranomasina. Avo ny onjy 8.9 hatramin'ny 1.5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anorana tandrifin-drahona. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo tsikelikely izany amin'ny faritra atsimo ary hihitatra hianavaratra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadino Mpanonjy na Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy iray hatramin'ny 1.5 metatra. Hahatratra 2 metatra kosa ny manakaiky an'i Taolagnaro. Taolagnaro, hatrany Cap Sainte Marie, anorana tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, ahery amin'ny faran'ny fe-potoana noho ny alondrano atonony avy atsimo andrefana, haavon'ny onjy 2 hatramin'ny 3 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, andrahona vitsy. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, Hahery amin'ny faran'ny fe-potoana noho ny alondrano atonony avy atsimo andrefana. Haavon'ny onjy 2 metatra. Hananika hatramin'ny 3 metatra indraindray. Cap Saint-Vincent hatrany Cap Saint-André, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray, adin'ny mpanonjy na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy latsaky ny 1 hatramin'ny 2 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadino mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onjy ho latsaky ny 8.8 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, andrahona vitsy. Mety hisy tandrifin-drahona hiserana ny alina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny manakaiky ny tendrony avaratra sy Analalava. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny tolakandro ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 8.5 metatra.